Maro dia maro ny tanora no maniry hiditra amin'ny sehatry ny asa, matetika nefa dia tsy mifanaraka amin'ny tinady ny tolotra. Misy eto an-toerana fanontaniana ary mipetraka, manahoana ary ny paikady izay hoentin'ny ministeran'ny asa sy ny fanabeazana teknika ahafahana manatsara izay tontolo izay hoentina amintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity ny valiny izay fanontaniana izay. 400 000 à 500 000 zany le izy volana avril no namoahany ONF azy io. Misy étude nataon'ny ONF zany volana avril teo mbola io aloha nitazomitsika hatramin'izao fa io tsy dia hoe mivisambolana na hoe isaky ny any io zany aloha ny officiel firy amin'io ny tahany hoe efa nahazo asa. Eo zany misy fandaminana kely izay napetraky ministère nanomboka tamin'ny taona 2014 teo manomboka manango zay zao amin'ny alala mametraka zay le hoe système régional de l'information pour l'emploi zany hoe rafitra rakajy mirindra zany izy io natao andraketana ny atao hoe ny dossier ny mpitady asa fa mandeha tsikelikely izy io ary eo ihany koa no andraketana ny offre d'emploi na ny tolotr'asa misy zany dia nanomboka tamin'ny tapatapaky ny taona 2014 izy io la misy fanetanana be dia be zany mila atao satria ny mahazatra hatramin'izay dia samy fanantonany ny mpampiasa sy ny mpiasa dia tonga dia raikitra na tsy raikitra arakarak'izay fandeha ady hevitra ao misy offre d'emploi hatramin'izay indraindray ra eny amin'ny vody azo na eny am-potao no ahitantsika azy hoe mitady mpiasa tahako zao ka reny zany efa nisy fanomboana ezaka ihany zany nataonay tamin'ny alalan'ny fampahafantarana an-gazety, nisy gazety vitsivitsy maromaro zany niarany asa taminay sy ny BIT namoaka hoe zao ny andraikitry ny service de l'emploi satria vaovao ao anaty ministère zany atao hoe ny volet emploi io dia mila fanetanana be dia be